hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Hivavaka isika. Amin'izao andro zoma izao dia feno fifaliana izay Tompo satria efa mamaraparana ny herinandro. Misaotra ny amin'ny tahianao ny asa, ny fianarana, ny fiainan-tokantrano sy ny momba anay rehetra. Voninahitra ho Anao ry Tompo. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amena. Isaorana ny Tompo ry havana ny fanomezany antsika isan'andro isan'andro an'izay rehetra ilaina sy mahasoa eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Zava-dehibe amin'ireny ny fanomezany ho antsika ny Teniny, dia ny mofon'aina izany, mahavoky antsika isan'andro. Anio ary dia andeha ange mba hohenointsika indray ity tenin'ny Tompo ity hoe, Jehovah hiady ho anareo, fa ianareo kosa hangina. Amen. Eksodosy toko faha-14 andininy faha-14. Izany andinin-tsoratra masina izany no entintsika manambara ry havana hoe inona ary no asan'Andriamanitra, inona no andraikiny eo amin'ny fiainantsika. Mizara roa mazava tsara ity andinin-tsoratra masina ity, voalohany, ny amin'Andriamanitra. Inona no ataony? Miady ho ahy, ary miady ho anao, miady ho antsika rehetra. Na manao ahoana na manao ahoana ry havako, ny tanjaka sy ny halehibe ary hamaroan'ny fahavalo dia manome toky Izy fa Izy no hiady ho antsika. Inona no dikan'izany? Handresy isika. Ho mpandresy ianao. Faharoa, ny andraikitra na ny miandry antsika mpino kosa dia ny mahatoky ny Tompo. Eny, na manao ahoana na manahoana ry havana, mety ho tanjaka na fahalementsika, zavatra hay na tsy hay, na ny raha mijery ny momba antsika fotsiny dia mety hoe tena tsy haharesy ilay fahavalo amin'io, mety maro, mety fahavalo ara-tsaina, ara-batana, ara-panahy indrindra indrindra, eny e! Raha jerena koa ary ny manodidina sy ny zava-misy iainana dia hita mihitsy fa tsy haharesy azy na nahoana na nahoana. Ary indraindray koa aza mety hoe tena tsy manan-katao mihitsy manoloana azy ireny. Ry havana, mahazo antoka izany tsika izao fa tena raha tena mino sy matoky ny Tompo isika dia Izy no miady dia mivoaka mpandresy isika. Indraindray amin'ny fiainana andavanandro dia indraindray koa isika mijery an'ilay fahavalo dia mitaratra ny tenantsika dia hitantsika fa hoe sahantsika ilay izy dia tonga dia miady na mamaly faty na ny toy izany. Fadio izany ry havana. Ary izay no tena maha zava-dehibe an'ilay tenenina eto hoe ianareo kosa hangina. Dikan'ny mangina eto tena mangina mihitsy ary tsy manao aloha fa miandry ny Tompo, miandry ny toromarika avy amin'Andriamanitra eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina. Ry havana, handresy ianao. Ho mpandresy ianao ary manomboka anio izany. Koa dia matokia an'i Jesoa fa Izy koa dia tena miady ho antsika tahaka an'Andriamanitra Ray. Amen. Mivavaka ary isika. Tompo ô dia Ianao no mahalala ny fiainan'ny tsiray avy fa izay miatrika ady sarotra amin'ity anio ity dia aoka mba hino sy hatoky Anao tanteraka izy ary hiasa Ianao ry Andriamanitra Rainay ao amin'i Jesoa Kristy. Ka dia Ianao mihitsy no hiady azy ireo mba ho mpandresy, ary izy ireo kosa dia hangina ao anatin'izany. Angatahanay sy irinay amin'ny anaran'i Jesoa izany. Amena. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amena.